Isaorantsika hatrany ny Tompo ny amin'ny fahafahantsika mbola miombom-bavaka. Koa asaiko am-pitiavana ianao ao anatin'izao fifampitondrana am-bavaka izao. Vavaka isika tompoko. Misaotra anao izahay Ray tsara indrindra izay any an-danitro. Mbola raisinay ho tombontsoa ny fahafahanay miara mitondra sy maneho eto anatrehanao ireto atom-bavaka ireto izay angatahanay hatrany ny fahasoavanao famindram-po hanananay fahazahoan'antoka famelan-keloka. Fisaorana no atolotry ny namana Rogel Zorina izay tonga soamantsara any amin'ny toerana izay iasany. Mangataka fiarovana izy Tompo ô, satria hiatrika ny fiainany ary misy ihany koa ireo fikasana izay efa navelanao ho azo tanterahana koa ianao mihitsy Tompo ô, tahaka ny natanterahanao ny fikasany tamin'ny lasa dia mbola ho tohizanao izany eny mihoatra aza ho amin'izao sisa izao. Ny namanay Nalda koa izay mangataka manokana mba hitsinjovanao azy ny amin'ny fianarana izay ataony. Hanome azy ny faranita-tsaina ilaina amin'izany ianao fa famanao rehetra ary fahendrena indrindra indrindra afahany mitondra tena araka ny sitraponao. Koa ho fanomezam-boninahitra ny anaranao anie ny fiainan'ireo mpanomponao ireo, fa tononina ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.